Efa elaela za zay tsy mivolan-draha satria miezaka mifampitsinjo ny olo. Anomboko za hagnano histoire ny Davalta ankendriky, affaire anakahy ndraiky Davalta, za hitantara hely ankendriky. Za hitantara ho anareo tsy mahay. Maro manko anareo tsy mahay, ao ny magnano sary tsy mahay, ao ny mankalefak'olo. Bon, zaho Roseliane vavy, zegny agnarako, zaho zanaky Jojoby. Zaho tagnatin'ny groupe Jojoby Junior. Zaho tagnatin'ny groupe Taly Tsara. Ary namorogno tariky Roseliane ary danseuse-n'i Jojoby sady choriste nandritry ny fahazazagna. Za nijanogno tsy nitsinjaka niaraka tamin'ny papako 2017. Teo za ni-décider, za volagniko vola hagnano danseuse fa tohizako raha ataoko. Bon, anombohako izy hoy za histoire ny fiainagna artiste, zay za vao mikoragna davalta. Donc mitandregnesa tsara beky anareo le tsy mahay surtout le nareo mikapokapoka ato regny, ary izy ty niany anareo mikapokapoka tsy mahazo ny raha miala lalagna regny, voalohany za tsy hamaly anareo, ary za ka te hamaly anareo, anareo tôdy. Satria isan'andro oh artiste aza fanala baraka, oh zegny hoe aza mifagnala baraka. Baraka io tsy ninakahy fa baraka ninazy nagnano izy agny. Aoka zava le raha. Matoa za miezaka magnano raha normaly, magnano raha juste, tsary nisy problème amin'olo na amy resa-bola na amy resaka ino, misy dikany. Za tsy tiako ho voa baraka. De barakanareo tananareo ninareo agny. Anareo mavozo baraka zegny anaranareo le olonareo tsy hagnano raha tsy manjary amin'olo. Agnano raha juste amin'olo. Anaranareo le olo tianareo, lilafinareo. Bon, ataoko hoe anareo zany mangala 19 ataoko karanjegny le raha. Bon, anombohako azy an. Zaho nipetraka andafy nanomboko 2005. 2005 za teraka zanako. Mipetraka taty za, nivezivezy ta Madagascar teo. Rango za mbola hely, rango fahazazako za tia magnampy olo ary za tia magnano raha iarahagna amina havagna ndraiky iarahagna amin'ny namagna. Hitanareo angambany fa zay koa fa nagnano Jojoby Junior, zay mpianadahy mpirahavavy tô, namanamagna ny quartier zay tia hagnano raha, Nafaka nalainay, ni-former-nay teo, nampianay teo, nagnano raha niaraka taminay teo, niaraka taminay, témoin ny raha zegny hitanareo igny Shila igny, namako Shila igny tamin'izay fotoagnany zay, nata efa nisaraka amin'ny raha nataony jusque zio io, fa amizao fotoagna tiako volagniny mbola fankahazo fô zahay, misy dikany regny, za tia magnaja resaka fihavanagna ndraiky finamagna ary za tia magnaja namagna za tia havagna fa ataoko fa le raha raha farany tsy tiako am fiainako olo tsy magnaja olo olo tsy magnaja hasan'ny namagna olo mamorery olo tsy tiako tegna tsy tiako tsy andeferako igny araiky bon anohy amizay tsika miresaka histoire hoe mpanakanto 2005 volaniko za mipetraka tany France nanomboko 2007 za fa commence namorogno hira mizaha lalagna andeha manokana satria mipetraka lavitry iry havagna nefa nandritry ny firy taogno nagnano la musique ndraiky iry havagna hitanareo jiaby zegny ho anareo zay mahay avy eo aminjay za kafa commence nagnano hiranaka 2007 2008 za commence niezaka nizaha lalagna niala le raha nataony groupe Jojoby mba hiavahako tamle raha ataony babako ndraiky za tompony. Commence za nikaroko nagnavao ny la musique salegy. Commence nikarotro manakory andeha hitondrasako la musique salegy ty mba ho hafaka tandrignesan'olo hafa tsy malgasy satria le la musique gasy mbola tsy malaza ary tsika lastekiny koa moa tsy tompony ataoko hoe industrie ataoko zegny sintrany le izy satria misy teny gasy zegny mety tsy ho haiko andeha hagnano izy eto mbola tsy tompony atsika sarotra amintsika no mampafantatra la musique malgache de niezaka zaho zegny agnano hira gasy fa adaptegna amin'ny sofign'olo tsy gasy niezaka ho za zegny niezaka jusque niany mbola tsy tonga amin'ny lalagna nanomboko nagnano projet zaho 2008 volaniko zegny 2008 nanomboko nagnano projet nitravailler. Ary za mandeha mipody à Madagascar magnano lamoziky satria miaraka amin'ny gasy magnano lamoziky no nitadiaviko. Fitiavako hiaraka handroso ndraiky gasy kara zaho, musicien ndraiky mpikirakira gasy kara zaho. Mandeha Madagascar fogna za mandeha magnano lamoziky. Nanomboko teo misy le hoe projet nao ataonao io Amiagna olo hafa na angalarin'olo hafa am resaka tsy fagnajagna kirakiran'ny namagna zegny. Igny mbola tsy de magnino. Tsy mahafaly le izy anao magnena am namanao, anao mitabataba am namanao, anao mivolagna. Igny mbola tsy problème. 2009 za commence nagnaboaka clip. 2008 2009 commence nagnaboaka clip vaovao. Naro be le raha nandalovagna tagnatin'izegny, tsy manjary izy volagniko zegny. Atsika gasy tsy de mahay magnaja Créativité na namagna tsy haintsika magnaja raha zegny fa misy ny mahay parce que maro ny olo mahay mamorogno maro koa zegny ny olo tsy mahay mangalatra raha ataon'ny namagna na le mpikirakira ataontsika hoe bon ataontsika hoe iry arrangeur na iry musicien na atao ataoko globaliseko agnatiny ao le raha tsy magnaja le rahan'ny olo araiky ty. Soit izy amezandreo olo magneky vadivadindreo agny, soit izy amiandreo olo havandreo agny, soit izy amiandreo olo tiandreo agny, nefa anao efa lany vola lany fotoagna anao mivezivezy entre la France ndraiky Madagascar zegny lafo mila vola be, bon igny araiky. Ipodianako amizay amle resaka hoe ino mahatonga i live ty niany. Tagnatin'izay fotoagna zegny volagniko naro raha niaignako, ao ny resaka hoe olo magnano alahelon-kanigny mandeha migafy anao, ao ny resaka olo tia vôla anao ataondreo karaha americain, vôlanao lany asanao tsy vitanao, ao ny resaka izy volagniko aminao hoe magnano chantage, hum hainareo ny tiako volagnina amizegny tsy tognoniko eto eky, antsika ty samby olobe, igny raha iaignanay. Donc matoa zay jusqu'à niany mangigny mbola miezaka mitandro fihavanagna volagninareo eto zegny ary tsy tegna balaka tsy tegna alabaraka olo fa i niany ty za hivolagna ny antony ivolagnako niany raha mahatonga zaza mitaraigny ohatra ataon'iry mopkany e miala tsigny manognona agnaragna olo jiaby maharaka histoire donc tsy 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 za eky andeha kapokapognaran'olo eto sy ny tariny agnatin'ny Davalty records. Matoa ireo io mitaraigny, ireo io miaigny raha tsy tokony ahignan'olo. Aza forcer-nareo le zaza ke hoe aha satria anao tsy nindesigny andafy satria anao fa tsy ao, non! Aza forcer-nareo le zaza marary agnatin'ny fônazy le raha mahazo izy ke aha mangigny fo tsy agnala baraka olo. Non! I Davalty zegny koa tsy tia nalaigna baraka izy, nagnano raha mendriky, rariny sy tamin'ny hitsiny Davalty. Ary io tsy Davaltizarek izy volaniko zay fa Davaltizarek ny any tratra satria efa trop matoa anao volanin'olo efa trop donc anao mila mangigny anao anao koa fa tatra anao nagnano raha tsy mety anao mangigny anao tu te fais tout petit amin'igny le olo mangigny koa le olo ary mitabataba de vitan'igny fa comme anao navy anao anao mbola mandeha misy milay Tsy haiko hely igny amianareo tsigny, za amizay hivolagna, hivolagna za histoire anakahy ndraiky Davalta, aminakahy olo koa fa mantsindoha, izy mila mi-assumer antsindohanazy, anao mantsindoha Davalta, anareo jiaby mandeha mbola mi-defendre Davalta, oh zegny hoe zegny hoe, anareo jiaby io soit anareo mandeha milelatra je sais pas anazy agny, soit anareo mangala 19, soit anareo misy ranondranony. Indrindra tsika artiste izy volaniko zegny. Anareo artiste aby tia misolelaka, nata olo fa magnano raha tsy manjary am namagna, anareo jiaby mandeha miaro, anareo jiaby mandeha ah papa eh tonton, anareo jiaby io avy am raha ataonareo io matonga iry sasany mihinany fatiny parce que iry sasany tsy andeha melatra vodinazy. Tsy olo jiaby io tsy managna dignité. Izy io nata tsisy vola ny olo nata le olo sahiragna olo samby managna amin'ny tiany itondrasagna hegninazy ndraiky hasanazy. Anareo regny anareo za mandeha mikapokapoka am page-naka eto parce que atsika fankahe atsika fankahe ny olo koa fa mangigny ajanareo ny fanginan'olo. Bon hipody davaly taminjay za. Davaly tamin'izay koragniko manomboko niany ty fa ry sasany aby regny nangigny na fodindreo vavandreo satria fa haindreo raha azo reo ireo koa mandeha mitabataba eo agnaranareo mba mbola tsy tognoniko agnaranareo koragna davaly ta za ino mahatonga za mivolagna davaly ta nagnanaovako izy mantsindoha zaho tamin'ny 2000. 2000, on est 2026, donc 2022, oui, 2022, non, même pas, juste après la Covid, Covid 2020. Donc on va dire il y a 4 ans, donc il y a 4 ans, mais tsy tadidiko tsara le raha. Za zegny, ry namako jiaby aty efa mahay le histoire hoe za fitipitahin'olo amin'ny fatsorana anaka, za agnanaovan'olo raha tsy normaly amin'ny fatsorana anaka ndraiky amin'ny fatokisako olo. Za io matoky olo, za tanareo io dila mora matoky olo za, satria za tia olo. Za nitezaigny tagnatin'ny fitiavagna olo zegny. Tantragnonay atao feno olo hatramizay, tantragnon'iry babako tary feno olo zay, olo boka Diego tonga Antananarivo, misy raha manahirana mandeha antragnonay mikonkono. Donc nahazo zegny za mbola matoky olo, za mora magnamia fo olo, za mora magnampy olo. Bon, za ka fa hainy ry namako raha nahazo za kofa navy tamy France taketo. Davalta nivolagna taminaka ireo hoe: "Ah, Davalta ro eto anao amin'ny albuminao tsy vita io." Album tsy vita zegny nanomboko 2009, ça fait zegny albuminaka voalohany mandeha manokana 2009 niboaka, mbola vita tsy zarizary koa le izy. Volaniko aminareo no resaka projet mandehandeha droite à gauche, avadibadika ary sy mandeha ty sy ny tariny. Za niezaka nagnano albuminaka, za mivezivezy Madagasikara, tsisy raha vita, volanaka lany. Za koa olo raha tsy fagnaty tory olo à chaque fois, na olo nitoriko ary za koa ohatra tia nirako olo hoe magnano ndraikiregy olo na olo voaregiregy. Za tsy nagnano zegny fa nitanako ninaka, za niezaka ny avancer. Donc kofa teto Davalta, volagniry namagna mahay Davalta: "Ah, Roseliane, i Davalta io albuminao tsy vitanao boka ta Madagasikara nandanianao vola io, magnino anao tsy mikoragna amy Davalta fa i Davalta mety mahavita zo?" Za fa nivolagna tamindreo edy, za edy volaniko fa ianareo raha niaignako e, za zao koa mbola miaigny raha ty koa indraikiny, ça fait trois fois, za edy tsy malefi-draha e. Ah, anao vie ty, anao nandeha namonjy tamy tany nisy izy ta Kempera tany. Za nandeha nikoragna niaraka tamy zandriko za tamizegny, vadiny zandriko, olo miaraka aminakahy ndraiky namagna. Ndeha nizaha tany nisy Davalta. Za kafa nahita Davalta, za nikoragna taminazy. Ah, za taminany zegny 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 raha niaignako, volaniko taminany. Za volaniko matetiky, za volaniko nanaovan'olo chantage karaha volanaka lany lany avakô, volaniko za igny lany fotoagna, lany vola. Za volaniko jerinaka, volaniko voa misy moment ara, za volaniko tsy magnano la musique za mandritry ny firy taogno, tellement za kivy. Volaniko za, volaniko tegna za tsy tiako iaigny raha karahanjegny eky. Nitantaraiko taminany le histoire, tantaraiko taminany le histoire jiaby niaignako. Ha, ozy izy taminaka: "Fa de toutes les façons fa ela za tia raha hiasa ndraiky anao fa ela." De volaniko taminany: "Aloha antsika hiara hiasa, ambarako edy e, za tsy tia mampifangaro asa ndraiky histoire antsefa pe, ok, antsefa pe. En même temps, volaniko, za ka mbola miaigna raha niaignako, lany fotoagna ndraiky." Volaniko taminazy: "Za tsy misupporte eky ke est-ce que tianao hiranaka reo?" Nampitandrignesiko izy datanaka boka tamy tany nagnanaovako izy, nandany volanaka tsy navita izy tany. Nampitandrignesako izy: "Est-ce que tianao raha ataoko? C'est très important." Volaniko taminazy hoe raha ataoko ko tianao na tsy tianao, satria izy io asa iarahagna. Za volaniko taminazy tsy olo tia laza bêtement comme ça, de hoe amoragna hira za de mila hira malaky malaza de karaha an'igny. Za volaniko taminazy tany tiako andianana haiko direction artistique izy. Volaniko aminareo zegny raha tiako atao, volaniko taminany efa agnatin'ny lohanaka ato, ihiranaka aby rô hira niforogniko. Donc za taminazy tiako tonga amy tany tiako aviagna hagny, de est-ce que raha zegny vitanao? Ah, ozy izy tegna oy Davalta izy nikoragna taminaka, il était enchanté tegna. Oh, fa ela zany ny tia asa ndraiky anao Roseliany. Ah, eto za tamizegny aby nampiripireny hely zay, za karaha an'igny tsisy nino tsisy nino, za nihira karaha an'igny. Ah, vocalinao izy tsy mila autotune, tsy mila effet, franchement on va aller loin. De volaniko taminazy: "Ok, tianao ankendriko, volaniko, rythme anaka." Ah, ah, ozy izy: "Tiako eto." Teo aby izy nivolambolagna raha maromaro tsy volagniko mikasiky misy hirahiranakahy talohaloha tagny, nangalangalagna, nagnanaovagnaovagna hira namagna satria za mamôriky hira agnatin'ny hiranakahy araiky ahavitagna hira tsy ôta de ok. Za amizay mbola nivolagna taminazy ndraikiny koa. Za io za taminany efa lany vôla tamin'ny tany nandianako tagny, indraiky, indroe, intelo. Ary zaho za taminazy tsy agnanaovako hira miaraka amin-dranadahiko, fitiavako izy io hiavaka noho ny le raha ataon'i papa. Fa tsy hoe za tsy managna havagna mahavita magnampy zaho. Zay volako mahatonga za miezaka magnano raha ndraiky namagna ndraiky olo hafa tsy agnatin'ny la famille jojoby io ao feky nivolako taminazy mbô hiavahako. Apare za. En même temps za taminazy atsika hiaraka hi-travailler io atsika tsy maintsy mikondoa, atsika mila tegna vraiment complice volako taminany mikondoa. Apare za. Ok. Andron'igny fo, premier jour, premier jour za mihira eo, za fa volagniny davalita za tiany. Za igny fa nalany fagnahy edy, za mivolagna ah za fa mivolagna taminao, volaniko taminany, atsika hiasa karaha ty karaha ty karaha ty karaha ty. Bon, nitotoy fo koragna ndraiky avec compliment ndraiky avec raha jiaby igny nitotoy teo. Vita ankendriky igny voalohany zay nifankahita. Niaraka za niala taminazy takao, za fa nivolagna tamy zandriko ndraiky ry namako. Zaho zaho efa zegny karaha nataony lehilahy ty taminakahy tao. Za volagniko tegna fa hempaka, za volagniko tegna fa ketraka mihitsy, za volagniko tsy ahita olo iarahana miasa mihitsy zegny, za volagniko koa tsy tia andeha hiaraka amy tegna fo volagniko, c'est fatigant, c'est comme si antegna tsisy talenta, zegny mihitsy ny raha nivolagniko. E volagniny ry namanay aby rô, namanay mahay izy, namanay mahay izy nivolagna efa io asan'ny davalta. Anao efa firy fois anao tsy mahavita projet-nao noho le fait ny anao agnanaovan'olo raha karahanjegny. Ka kô za anao, conseil-naka aminao, anao magnanava sary verijery fekiny hoe fais lui croire, fais lui croire zegny hoe anao za mivolagna anao catégoriquement fa ambilimbilagny fo ialala bala agny fogna le histoire fa sinon tsy vita projet-nao anao fa lany fotoagna anao lany vôla mba ataova raha vita rahanao. Koa fa karahan'igny, bon izy mivolagna izy tia za, za mivolagna fô za fa mivolagna aminao za volaniko tsy tia mampifangaro raha za fa anao koa tia za volaniko vitanao ankendriky raha naka ty. Igny zegny koragnanay a. Ary mety erananakahy koa le raha koa. Igny koragnanay ndraiky davalta. Koa fa nanombonomboko asa karahan'igny, eo izy commence mivolagna aminakahy, izy verijery aminakahy, tsy haiko nagnino. Za taloha tsy nahay davalta zegny. Za olo fa ela niala Madagasikara, maro olo tsy haiko. Za tsy mahay davalta fekiny, za tsy mahay fiaignananazy, za tsy mahay ninoninoninazy. Izy koa fa mivolagna zegny izy ambarako iry namako. Za volaniko azon-draha mihitsy za volaniko amin'ny davalta io fa za tsy apetrany. De za amizay mivolagna tamindreo, manakôry ma izy fiaignanan'ny olo ty? De mivolagna baka le olo, mivolagna le olo ny raha marigny. De volaniko aminany, davalta ho za taminany, za olo misy olo arahako hainao. Anao olo manambady, magnino volaniko anao tsy mba magnano asanao volaniko taminazy, atsika olo mpinamagna. Anao koa misy raha ilanao zaho en français eto volaniko taminazy, za afaka magnampy. Fa navianao eto andeha hitady ho an'ny vady aman-janakanao. Za tsy tiako mampifangaro resa-body. Ataoko resa-body mihitsy izy amin'igny izy mazava aminareo ary za ialanareo ndraiky resaresaka sotoavina sotoavina nareo ndraiky teny ratsinareo zegny fa za ialanareo ndraiky zegny fa vody agnarana. Za volaniko tsy tiako miresa-body. Izy ah marary za. Eh, isaky ny raha volagniny des fois izy mandramandra amin'ny fandriagna eo izy igny zay magnano hira igny. Ataony fa tsy normal izy magnano sary mangorohoro izy aminakahy eo et tout jiaby igny. Bon, igny mbola tsy nampanino za fa za fa zatra dragena lehilahy ary raha zegny tsy mampiontsogno zaho. Rango za mbola hely dragena lehilahy fô tsy mampiontsogno za le raha za mahay mi-gérer. De niezahako nigeregna le raha. Navita navita ny avancé zay ndraiky hira araiky, hira araiky. Koa fa vitavita zegny tsy maintsy nody baka zahay igny, nody zay tamin'ny tany nipitrahako taty. Eo amizay zay mifanôratra mifanôratra mifanôratra. Eo fogna izy tsy ambelany zany ndraiky resaka hoe izy tia za zegny ndraiky resaka nino. De farany amizay. Misy moment aby izy mikoragna aminakahy, izy mikoragna amin'iry namany agny, izy magnano éloge, magnano hitanao midokadoka za amin'iry namagna agny. Oui, ça fait longtemps za tsary nahita viavy karaha an'io, ah za very jery amy viavy io, ah zegny hoe zegny hoe, izy io managna talenta, blablabla. Raha zegny ataony amin'iry namany agny. De misy moment aby za kaheny igny za, za ataony vadiko devant n'iry namany ankilanazy akao, ataony vadiko za. Volako taminany e, ino koa e, vadinao koa za ty koa e. Za volako taminany alanao e, ah anao mavery jery za loatra karaha ty. Tohizako fogna le histoire amizay nareo mi-comprendre. Tsy mitantara la vie privée nakahy za eto akazava ny resaka. Tohizako le koragna amizay nareo mi-comprendre pourquoi za niany nivolagna raha ty. Il faut que ça s'arrête, zegny fo raha tiako volagniny. Koa fa karaha an'igny amizay, donc au bout de 2 semaines, 3 semaines, tsisy raha vita fa isan'andro za mahazo drague amy téléphone magnino za amin'io koa efa sosotra aminakahy koa olo miaraka aminakahy koa ndraiky resaka ty davalita davalita ty koa fa empaka aminakahy. De za amizay mivolagna aminany hoe manakory ma i raha igny fa ni-avancé anao, ah tsika mila fankahita karaha ty karaha ty. Volaniko za volaniko tsy afaka hifankahita karaha an'io fa anao mivolagna zo vitanao. En plus i projet nakahy zegny e, tsy raha vao natomboko, raha jiaby efa ao. Projet nakahy zegny hira 10. Raha jiaby efa eo. Juste finition, finalité zegny no tsy ampy, mbola tsy nahafapo za tompony par rapport tamin'ny asanakahy taloha ny bâcleny le olo nagnano izy takagny. Raha tadiaviko zegny juste hoe magnampiditry le son ilaiko agnatin'ny hiranakahy. Efa ao gitara, fa ao batterie, fa ao raha jiaby. De volagniny zaho izy izy hiezaka hagnano izy amin'ny fahaizako arrangement nakahy. De toutes les façons volaniko zegny ny ilaiko. Le raha tsara aminao agny koa mampatsara hiranakahy, oui. Fa izy koa androboka raha efa mba fa eo non. De ok. Sady zaho izy izy tiako olo mba mahay raha tadiaviny. Tsisy problème aminakahy. Ok. Igny zegny koragna. Sy tianany mélanger, efa tsy ela za io mila voly ndraiky ranakahy ty fa za misy asa. Bon bref. Koa fa commence za magnontany izy magnontany izy igny, za commence tsy valiany téléphone, tsy valiany message. Za efa commence lany fagnahy volaniko hoe voa ndraikiny koa zaho koa volaniko amy raha karaha ty. Ah, nalaky loatra koragna, nalaky loatra koragna, nalaky loatra koragna. Bon, zay koa fa nikoragna projet, izy nivolagna taminakahy, za nagnontany izy. Ke otrino agnanaovanao izy io? Zaho izy izy tsy angala vola aminao fa anao olo tiako. Zegny tsara nambarany za. Za tsy angala vola aminao fa anao olo tiako. Volaniko taminazy tsy mety aminakahy. Za ka fa magnano raha ndraiky olo, za tsy maintsy magnefa. Indrindra ka volaniko anao mivolagna tia za zegny za taminazy ke anao namagna ke anao ediny tsy faiko. Tsy possible volaniko taminany tsy agnefanao za. En même temps volaniko taminany dia anao tandafy andeha hitady. Manambady aman-janaka anao agny davaly tao za taminazy. Tsy maintsy faiko anao. Fa za taminazy ambara za hoe ino prix agnanaovanao izy, za tsy ampitovinao prix karahan'olo na avy nitondra hira karaha an'igny, nu karaha an'igny na hoe ile olo tsisy hira mirôgna hira za fa za te hira. Igny volaniko tsy ampitovinao i olo aby regny za satria ranakahy io efa ao jiaby. Ary za fa lany vola natetiky, za fa voafitaka natetiky. Donc otrino agnanaovanao izy volaniko mba agnanaova prix za. Za tsy angala volanao feky noho izy taminakahy volaniko non. Navita hira raiky zaho alohan'ny za hiala tamin'ny tany nisy izy takagny, izy namiako vola. Tsy nalainy vola taminakahy. Volaniko taminany aleva ankendriky izy ty volaniko ty avance. Namiako 100 euro izy tamizegny, tsy nalainy vola io.